teneniny mihitsy hoe tsisy lakaonantsony ngany ianao mody mampahery anao ary zoky fa lasy atao sisy taminay hoe tena tsisy nylany anazy mialatsina fa iteny amin'ny vataka mazavaiko izy miteny izy fa 14 février 2019 no andeha no lasa izy kepaka kely izay efatra menanda todisy pedaty fa nomeny tompo fanahy masina lamatoanay amazava 14 mai izy miala tao teto ambotately andeha any andafy zay le 14 nomeny avril maty data mai raha raisina zany le avril hoe ray dia roa zay mai ary le verme 2019 io ataosika zany fandiniana napetraky mitompo taminy hoe 14/2/19 zay makakanao fa le 19 sivy amby folo taona taoriana nakany amin'ny no nakany amin'ny data tsika olombelona matetika rehefa me zavatra men'andriamanitra zavatra dia zao io maolombelona ampanetretena toko resaka amin'ny datan'andriamanitra fa amin'ny daty no tenenany azy ary tsoko aminareo fety dia merandroany fa ny kadao lehibe indrindra homenay anena dia fametrahanay amin'ny dada eo akaiky inona no tsara fandanay vazivazy ny dada izy moa be vazivazy misy izy na elo izy ramatoa mpanompon'andriamanitra lehibe iray gasy eo ndradana sady mieny ny tantara-pivene mieny ny tantara-pivene fa ny ramatoa tsy tamin'tytondry efa elaela tena mampy dia ramatoa mpanompon'andriamanitra mamy bahoaka mamy mpiangona tampotampoka mitsangana le ramatoa dia niezakazaka nakany amin'ny pasteur amin'ny fiangonana naveriny tompo fa mozy jesosy hoe mbola milanao ny olona namanao fa andany anao veriny dia nitsangana tavomaty le ramatoa misy zany teto Madagasikara dia nareana tantara dada diosy izy za rehefa lasa aza mba hatsotsorona verina zany satria reo misy grady marobe hitanareo eo saika dioko rehefa isaitsika reo médaille sy maroboninahitra azo hitanareo kaikanreo 4 isa dia lazaiko aminareo mizavy kely amin'izao 4 ahoana moa sy anaketsika fa lehibe le Andriamanitra ary ahoana moa nitonanitsika raha miteny dada hoe aza mba isaonana fa raha ratsy ny taoko isaony aho fa raha tsara aza mba isaonana reto izahay tsy hoe ahoana fa tena mampisaony atsara ary farany adiniko ty mianatsy ny pasteur satria dia nampitaina afatry dada foana ny hoe nisahaza fa mitolozy izy rehefa nampianatra atsika vavaka dia hoe omeo anay aloha miany sahaza ho anay fa tsy hoe omeo anay aloha mianonay mandritry ny herintaona na omeo anay aloha ny zavatra loatra zay ny fiainan'ny pasteur
isika izay rehetrarehetra amin'ny fanerasera-tany. Ninona no lazaintsika hoe pasteur afaka manao an'izao ke ianao hoe pasteur afaka manao an'izao ke ianao. Ny azy izay tenin'Andriamanitra sy sahaza ho anazy.